Hehe! Vaky ratsy be zany hoe vaky zany a. Fa atao aminay nefa ny tsara be zany satria manino ny 450 omaly a vaky ka 20 millions d'ariary. Tamin'ny zoma ihany koa nisy efa navaky 20 millions d'ariary dia akoatrin'io dia rehefa makany Londres any ireo dia misy soratra hoe à vendre na hoe Forcella hoy izy zareo zany amidy ny Chelsea FC Football Club dia ho fantarisika tao anatin'ity zanam-pandarana ty hoe fa maninona daholy no amidy ina daholy ohatriny zany 450 etaiza ndao iaraka isika aloha mandana ny 450 omaly tamin'ny fito 4, 22, 39, 42. Io 450 mal tamin'ny fito. Raha tokosa ka nahitana 5, 6, 22, 29 ary ny 30 ho an'ny 535. Mbola miakatra indray ny 535 tsika. Nitenina hatramin'ny 55 millions 886 720 ariary izy hatreto ny loto 450 kosa dia efa fantatrareo hoe 20 millions d'ariary. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba trahise. Mahazo, samba cherry. Ianareo rehetrarehetra miketrika ny PMU dia efa mahafantatra tsara mihitsy hoe misy zany atao hoe simple gagnant zany hoe le tonga voalohany iny ihany alainao dia azonao vola, misy ny atao hoe couplet na ireo tonga roa voalohany misy ny koa ny atao hoe tiercé quarté quinté reny rehetrarehetra reny ianareo daholo no misafidy fa izay dia manolotra fotsiny ihany dao ary araka ny 15 sur mer rapide zoma iady ny amboaran'ny prix cavalerie sika eo ambony atelier mirefy 500 sy 1000 metatra ao amin'ny akavanana ny hitatsika ny tady ary pistatsika dia fasika mitorapasika tsara dia tsara arahana amin'ny 10 sy fefany eto Madagasikara. Reto aram-bazy amin'izany ny 2 Bekaet, 4 Pacha. Le belle chance à Koussa, des 12 Fresno, 7 Brillant Arni, 3 Maurice. Notre dernier secteur statique à 6 Ouvri, 1 Martin Cormy, Arni, 8 Inch. Des Sekoussa, des 9 Ferrand, 13 Iso, 11 Vercruis. Favori à toutes les Bet261, Tikaria, 2 Bekaert, 5 Derieux, Arni, 4 Pachipacha. Garany ihany koa mbola nahazo ny coup de cœur atsika zany ity Pacha ity mitondra lalafana efatry Pacha dia andao arahana avy tany ireo 10 mety tonga voalohany eny miaraka amin'ny Pacha ny 2 ny 5 ny 12 ny 8 fa izy kosa dia mety ho amin'ny faharoa ny ahitana anazy samby ary mandrafitra ny 10 tonga voalohany dia azonao lay million BDB ato amin'ny Bet261. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Samba trahise. Mahazo, samba cherry. Ao anatin'ny fahaterena tanteraka amin'izao fotoana izao ny Chelsea Football Club ity atao hoe ekipa ity izay sady nitazona ny Ligue des Champions teo aloha teo nanahazo titre maromaro mihitsy izy saingy kosa ilay tompony antsoina hoe
Abramovich Roman izay teratany Rosiana namana akaiky ny Vladimir Poutine dia noroasany zareo Angleterre tao. Fantatra nefa fa 1,5 milliard de livres sterling teo ny investissement nataondra namana tao anatin'ity club ity. Niteny izy hoe ho amidiny ny club omaly alarobia ary nitetina hatramin'ny 4 milliards de livres no andrasany amin'izany. Ny fanjakana Britanika kosa nefa etsy ankilany dia nanao pression tsisy ohatr'izany ary nieritreritra mihitsy ho gelena zany hoe giazana ny arena rehetrarehetra an'ity teratany Rosiana ity. Izy hatreto dia niezaka nanao fifanelanelana tamin'ny Ukraine sy ny Rosiana eo amin'ny ady io ary profon'izany dia niteny izy tao anatin'ny filazana niteneny fa hoe ny tombany rehetrarehetra azony amin'ny ity fivarotana ny club any Chelsea ity dia atokany ho an'ireo olona rehetra voa na tratrany takaitra noho ny ady any Ukraine dia omena ireo victime ny ady ao Ukraine zany ny lela vola tomba zany hoe miala ny vidiny nataony hatreto satria tratrany pression mafy izy dia nidina hatramin'ny 2 milliards de livres sterling izy raha toka 4 milliards no nieritreretana zany tamin'ny voalohany dia miala an'le 1,5 milliards zany dia manana 500 millions be zao de livres sterling tomony omeny ho an'ny Ukrainiana. Fifanelanelana nieritreretana zay hoe aombya mba tsy ahafahana mitazona tanteraka ireto arena reto. Ho arahantsika reo aveo ohatrany ahoana ny mety hotoyana zany zany aloha mandeha ihany ny resaka recrutement isan'izany zao ilay U16 meilleur attaquant tsara dia tsara indrindra afaka mipetraka ao poste 10 ihany koa nampanaoviny John Terry sy Petrachess sonia tamin'ny farany teo dia miezaka ihany zany reto fatany reto manodina ny Chelsea. Iza zany no hividy ity club lehibe ity sa ve ho tazomin'ny Royaume-Uni ho geleny ity club. Tsy fantarilo zay ho arahantsika akaiky mikasika an'iny vaovao iny. Ankoatr'izay ihany koa zareo dia fatary fa mandeha amin'izao fotoan'izao ny matchan'ny FA Cup. Rehetantsika Tottenham resy teo aloha teo miezaka hatrany kosa nefa ny ekipan'ny Chelsea mitazona ny maha izy azy na dia eo ary za ny olona mikasika izay. Fantaritsika ihany koa nefa Christopher Nkunku izay milalao Leipzig 25 buts en toute compétition raha namana hatreto efa safidy ny lalao any France moa izy nanajana tanteraka ny antso tany amin'ny ekipa pirenena fa nisafidy ny Frantsa. Frantsay ekipa pirenena Frantsay araka izany manana attaquant tsara indrindra ao nitan'izany Mbappé ary Christopher Nkunku. Rapitsika zareo manana lalao indray izy ary no alainareo ao anatin'ny compétition antsonina hoe Serie A Italia, Inter de Milan ifandona amin'ny Salernitana manana ny cote 1,09 ny Inter de Milan. FC Lorient kosa ifandona amin'ny Olympique Lyonnais makany Olympique Lyonnais sika manana cote hatramin'ny 1,85 sika raha samy maresy Inter Milan sy Olympique Lyonnais. Hey, sambatra izy mahazo sambatra ery. Vaky omaly alarobia ny 450 sika zay nitetina hatramin'ny 20 tapitrisa ariary arabaina araka zany namana izay navaky azy tamin'ny zoma efa nisy navaky izy io ary mbola nisy nahitany koa reo efatra amin'ny 10. Fataro tsara fa isan'andro ianareo dia manana chance anankidimy be zao indimy ianareo ny afaka mitady laharana efatra io lalao 2 ariary hatrany ny tapakila ary 20 tapitrisa ariary zany hoe avo arivo hoe mahery be zao zany ny tombony azonareo raha vakinareo ny 450 ndondry jerevana hoe izy androany ary aiza ho aiza no nahazo ity lela vola be avy aty amin'ny bet 261 ity. Tamin'ny raiky amby folo ora maraina dia nahitana ny 46 48 31 1 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa et 30 24 50 20 ireo voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 26 18 1 9 arany tamin'ny 10 ora ariva 43 et 30 22 2 zao ntsika dia anaraka ny 535 zay nahitana ny tarehimarika 26 6 25 19 18 Powerball voasarika ny alakamisy ry zareo nahitatsika ny 63 61 48 19 37 ary ny 12 kosa zay tarehimarika ny mino izay fa tianareo ty fandarana ity mino izay fa tianareo ihany koa ny manaraka reo vaovao tsara fatana ary tianareo indrindrindra ny resabola
dahoary mirarisoa anareo raha pitso indray tsika fanao fotoana eto ary atso ihany miaraka aminareo raha mipitso manao veloma tompoko